Ramatoa sy andrimatoa isany solombavam-bahoaka ny Madagasikara. Ianareo vahiny manakaja manafiketona tompolahy sy tompovavy. Amin'ny kafaliana sy ara-vola feno no andaharako voalohany eto manoloana anareo solombavam-bahoaka namana rehetra fiakanavaka amin'izao fitokisana lehibe nomenareo ahy izao. Ny vato aza olo raha nanao soa hosoramenaka koa maika fa izao aza ao amboninahitra nomenareo iantsoroako izao. Ilay Andriamanitra andrianana avy ao atapo ny lohany amaly fitianareo tsirairay avy. Na dia nifidy ahy na ireo izay tsy nifidiko aza dia mampanantenanareo ny tenako fa ho filohan'ny solombavam-bahoaka rehetra ato amin'ity lafa ity ny tenako. Ataoko ho toy ny tadin-drano ka tsy misy avo tsy misy iva. Tsy asiko tombo sy ala tsy hibaribary manomboka atreto ny maha olona antoko na olony firehana ahy. Araka ny nambarako ary amafisofitoana dia manana fandaharan'asa ny tenako. Izay raha sitrakareo dia iarahantsika ny mana fitosany izany. Voalohany amin'izany ny fampiakarana sy ny fitandroana toy ny anaka andriamaso ny asin'ny atenilera pirenena. Raha milapa fanorenantsika kehitriny raha teo dia hita taratra sy mibaribary aho ny fitomboan'ny fahefan'ny androm-panjakana misy antsika ity mihoatra ny taloha mitaky fahamendrehana izany ka isika mpitiambana ny fototra iorenana an'ity lapa firenena ity. Ny zava-misy atreto ny asa fanaovan-dalàna vita ihany fa eo amin'ilay andraikitra faharoa dia ny fanaraha-maso ny asan'ny mpanatanteraka no somary lasa-danja hatramin'izay ka hijoro isika fa andro ny fanovana izao. Ho fanatanterahana izany dia mizara roa miavaka tsara ny asa. Voalohany, fanaraha-maso ireo lalàna tapahintsika ato. Indraindray mantsy mivily ny fanatanterahana azy ireny rehefa tonga ny didy fampiarana. Ny sasany aza moa tsy ampiarina akory. Faharoa, ny fanaraha-maso tanteraka ny asan'ny governemanta indrindra ny fomba fandaniana ny volam-panjakana sy ny fanatanterahana amin'ny ankapobeny ilay atao hoe programme du gouvernement. Ireo FDB roa ireo dia ezahana ampiarina sy atao fomba fiasa fa izany no isan'ny fidianany vahoaka atsika manana andraikitra lehibe amin'izany ireo vomiera maharitra isaky sokajina. Tsy ataontsika ambany zavatra mihitsy ny fanaraha-maso ny tombonezaky ny fanjakana amin'ny lafiny rehetra isaky ny fitaom-pivoriana ara-potoana. Fa efa nanomeny lalam-pandrehana antsika izany ka tokony ho haintsika no hanararaotra azy. Aoka isika tsy ho ratsy fitahana fivoy sao hivarina an-dakana. Marina fa tsy mory izany. Mila fahaizana sy traikefa ko ataontsika vaindohan-draharaha ny fitaovana hiatrehana izany ireo fifanana omena itsika ireo. Koa tandrahana arak'izay azo atao ny fiaraha-miasa amin'ireo mpiara-mombona izany na avy amin'ny toerana manomboka amin'ny biraomaharitra izany. Ny voamiara-maharitra ny vondra parlementaire ny assistant parlementaire eny hatramin'ny mpandraraha eto amin'ny antenimiera pirenena. Koa raha vonina isika ary isy ny fiaraha-mietana dia ho vitantsika izany rehetra izany ary hiakatra avo ny asin'ny
andro fanjakana misy antsika ity. Ho voninahitry ny firenena rahateo izany ary hiteraka fampandrosoana takiny vahoaka malagasy. Na izany na tsy izany, tsy maintsy atsaraina koa ny fiaraha-miasa amin'ireo andro fanjakana hafa mijoro eto amin'ny fanjakana, satria na dia eo aza ny fanajana ny fitsaram-pahefana na séparation des pouvoirs, dia tsy azo fidirana koa ny fiaraha-miasa na ny collaboration des pouvoirs. Mbola maro ny tinambara, fa izay aloha no teny fohy mba tsy hiaritro sy hiriko ho fiaraha misanka io fiaraha-miasa antsika eto amin'ity lapa ity. Koa eto famaranana dia isaorana manokana ny andro fanjakan'ny tetezamita eo amin'ny sehatry ny fanaovan-dalàna. Isaorana izany ny kongresin'ny tetezamita, isaorana ny filahatevitra ambonin'ny tetezamita noho ny asa nataon'izy ireo. Izany mantsy no isan'ny lalàna nahatongavantsika amin'izao fanompotoana izao. Tsy kely fa lehibe isaorana ary tsy adinoina amin'izany, ary mamela ahy ianareo fa isaotra azy ireo manokana ny filohan'ny filankevitra ambonin'ny tetezamita andrimatora Solosolodolin, ary eo anilana eo ny filohan'ny tetezamita kongresy mambra Totarvelo. Ary indrindra indrindra isaorana itona ianareo namana rehetra izay nifidy na tsy nifidy, isaorana koa ny fitondrana tetezamita izay loharano na azahoantsika an'izao andry fanjakana izay faharoa mipetraka izao. Isaorana tompoko lahy, isaorana tompoko vavy.